Sotroa rano. Tsitsio ny rano. Fa mety lany ny rano sady mamelona mamono. Salama tompoko, manasa anao hanaraka vavao ity vavao. Vavao an-tsary, vavao an-tsiry, vavao an-kiry, tsy mitanila. Salama, salama, zahay tsara ihany fa misaotra. Fa efa leo mbô-nanana, mainty te hivoatra, mangididy fiovana tsy mitsahatry ny mihoatra, tsy aleo ve gasikara aloha, zay vao ny any ankoatra? Te hahita ny kolontsaintsika iray manontolo, mba tena ho fanohitra ho an'ny fampandrosoana, te hahita antsika hanome lanja ny vita gasy, te hahita antsika tsy hifampiana-dratsy. Mba te hahita tanàna madio, manadio efa tsara ny mandoto ny fadio. Te hahita Malagasy mifanaja, na olon-dehibe io, na tanora, na zaza. Te hahita olom-pirenena mba hoe faly miaina, tsy miferin'aina, manoloana ny adidy efaina. Mba te hahita Malagasy mifamelona, manome ambongadiny, tsy misy fameriny. Mba te hahita anao faly aho e, tomady, salama, ampy kaly aho e. Te hahita fahalemana, tena mandry. Te hahita satria mbola jamba. Araka ny efa nolazaiko tamin'ny heriny dia amin'ity andiany androany ity no hiverenana le vaovao nampisaona ny tontolo politika, eny fa na ny firenena ray manontolo mihitsy. Lavo andrarezina indray hoa i Gasikara, lasa i Zokibe, nilaozany ny tary na namarika ny tantara politikan'ny firenena, le satroka beret nanaraka azy foana teny. Izy dia mpanangana ny antoko mfm, mpitolona ho an'ny fandrosoan'i Madagasikara. Rehefa miteny izy, fantatrao ihany ny feony, ampitaho amin'ny havako any hoy ny Joma Kapa. Nandrasana tao amin'ny Palais des Sports ny razana, mialohan'ny nandevenana azy tany an-tanindrazany, olon-tsotra, mpanakanto, mpanao politika tao. Nampihetsi-po ny veloma farany izay natao. Tamin'ny larobia ny nafenina izy tany Manandriana, mankahery ireo akaiky azy sy ny fianakaviana. Andry am-piadanana tokoa anie izy. Nametraka dia lasa ny tolona no tohizo. An'iza ny basy, an'iza ny angady, an'iza ny saina sy ny vola sy ny sandry, an'iza ny tany, atsika daholo, atsika daholo, daholo, daholo. Fa efa mitady hanomboka ny miamisation. Nitsidika an'i Toamasina ingahy Président. Nandeha nitsena ireo vary mora nafarana sady nijery ireo fotodrafitrasa ho amboarina. 6500 taonina ireo vary importé tonga tao Antsiranana. Avy any Pakistan any izy ireto ny Tom, lavitra akaiky any loatra ka sarotra andehanana. Pakistan aloha dia azo tombony amin'iny, ny aty vonjikibo noana, aharitra hafiriana, 3 kilao isan-tokantrano no azoko hafiriana, 1000 ny kilao ka ahoana no tsy hovidiana? Hisy tsara ohatry ny vary mora zany ve ry zoky, azomy ny voninahitra eto aty ny any ka voky, hisy sahala amin'ity foto-tsakafo mirary fa ireo tantsaha mpamboly eto amintsika no mijaly. Teraka ny adihevitra hoe tsy aleo ny tantsaha mpamboly no hifanarahana asaina mivarotra vary mora, vary gasy vokatra eto an-toerana vidiana, ny valala hanatody sady hafana amin'ny fandriana. I Bekoto izao dia miaro ny tantsaha fatratra, tsy mila vary mora avy any ivelany hozy zahay. Inona tokoa no maha maika azy hanafatra, ny vary gasy makalioka amidy mora aminay. Ny ahy tiako atao an'izao sady ara-pahasalamana, maninona ny sakafo mora mba ovaovana, efa voazanaky ny vary moa ny kibo sy ny saina fa misy otrikaina entina sakafo hafa ilaina. Sady nitsena ireo vary mora moa zareo noho ny etude ireo fotodrafitrasa rehefa avy eo, ny stade building, lalana sy ny sisa sy le tora-pasika atao mitovy amin'ny zamerika, ny stade manara-penitra hovitaina 2 volana, autoroute lava be, iny aloha mbola taolana, afaka volana vitsy dia efa hisy asa hanomboka, mirila be ny tgv a! F'angaha romotra? Morontsirak'i Toamasina ho lasa Miami, eny isika mihinana vary mora ray vilia, hovitain'ny orinasa Leong ny gymnase, rehefa tsy mivadi-belirano dia aminazy. Varotra tompoko de aza miala fa dokam-barotra tompoko. Voiture connectée. Wi-Fi disponible dans tout l'habitacle, jusqu'à 20 utilisateurs détectés. Something so pleasant about that place. Even your emotions have an echo in so much space. I remember when, I remember when I lost my mind. Créez votre réseau Wi-Fi partout où vous êtes avec la Wingle by Telma. Rendez-vous en Telma Shop. And so much Le réseau 4G numéro 1 vraiment partout à Madagascar, c'est Telma. Raha vaovaovao be. Zay efa vonona fandaotsika nalazy yao posy zany ndray zao no malazy. Misy tsiro maro isafidianatsika. Yao. Fraise, vanille, de misy exotique. Yaourt boara misy calcium sy vitamine vita amin'ny ronono 100 Ho an'ny isan-jato. lehibe, ho an'ny ankizy, ho an'ny mpandihy, ho an'ny tivazy, ho an'izay tia manao sport, ho an'izay tia manalazy. Yao posy le milay. Sady tsy mba lafo vidy. Aza miala amin'ny chocolat. Ny tsiro tena izy. Un projet réalisé, nous avons une adresse pour vous. Kentia Domiciliation, création et modification de votre société, la domiciliation de votre siège social, demande de visa, permis et licence. Et pour l'étude de marché, Kentia Domiciliation, le partenaire de choix en investissement. Ny 7 mai ny fifidianana zay ho député akobay malaky ny ambava fotoana mandeha tambazo aingana ireo ifidy anareo maika akana 4 rehefa aveo fa vitsy ny candidat ho député tamin'ity. Raha misy fanontaniana hoa apetrao aty matahotry ny tsy ho tafita ve ny campagne aiza ary nareo zany taty ataon'ny amen petit grand format manao ny impression rehetra, ny flyers, ny affiche, la base, etsetsetsetra, spot vidéo, ny famenona ianao manjery ny page Facebooknao faran'izay be mpijery, ny t-shirt, ny polo, ny lamba hoany, kaskety ho tanteraka avokoa ny fanirinao tsisy fetra hatramin'ny SMS efa mandeha ho azo azany amen manatona tira te ho lany fa nidoran'ny olona ny birao Jirama, grevy noho ny délestage mponina tala namoizanay n'olona mihitsy le fitokonana rehefa naparitaka ny fitangoronana amam-bolana maro zay ny tsisy jiro ny kilina ao antala tanan-dehibe ny lavanila ka inona intsony moa ny jiro iverina eo raha ny mpizara herinaratra indray ny doranareo ny grevy ry zareo fa leo délestage de nahita hevitra tsara be mazava ho azy tsisy mihainotsika reraka mivazavaza aleo dorana ny Jirama amin'izay mazavazava tsy ilaitra nalamina ireo olona maro na nandefa bomba lacrymo aza ny zandary tao anaty sakoroka ny maty ny olona roa voatosika voahitsaka sa tifitra tokoa samy mana ny filazany version misy foana ny eny zandary ny tifi-danitra ny nataony saika mahatra amin'ny centrale thermique zao vao maika miampindray ny fahoriana efa eny an-dalana makany ny groupe zay ilaina fa ratsy loatra ny lalana taraiky ao daraina mitokona mitaky fa le manimba tsy fomba azavana ny tadiavina mbo maizina koa tonga fa tiany izy tantara efa lasa fa tsy aritro fa de misy olona de midororo eto amin'ny faritra midororo manakory moa fa tsy hainy ngamba le raha e nangalatra finday de nanao selfie ry zalahy rehefa very finday ity olona ray nanembona hoe any zay tactilako zay de nijery Facebook inona no navoakany misy sary ny olo-kafa mivoaka ao amin'ny compteny ireo mpanendaka no hita tamin'ny sary le findaika tsy nabizina fa mbola nitezaina de iny de nanokatra Facebook avy hatrany tamin'ny compten'le olona le sary ny nalainy gaga ny tompon'le finday hoe fizy reto tonga sainy le nanendaka teny 67 ndray spotsiny. Merci FB internet fa merci le mpanendaka mbola tsy tena fetsy etsy kely indray iresaka kolotsaina paritana andiany fahatelo zay nytotosaina tetsy amin'ny FM nanomezana loka mpanakanto ankitelo ahan ny paritana de fikambanana manondrotra ny aikanto gasy ankehitriny osodoko saripika sy ny sisa asa tanana 10 tamin'ity ny mpanakanto no fidina nahazo voalohany tamin'ity Rijasolo mpakasary ty manokana ny sary mainty sy fotsy tsy hoe nahazo voalohany izy de nody tanampolo fa mba 3000 euros atao varimora zoky e. Matchbox diny nahazo larana faharoa bandy mpanakanto mpakasary ihany koa Lixiantsaingy mpanao osodoko no nahazo fahatelo mankalaza anareo zoky a iao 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 ny tena yaourt oay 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 iao posy poserina fotsiny de direct any ambava tsekoly ampiasana i voyage lavalava mora entina mora hoanina mora vidy be iao posy ny chocolat au lait frais d'Antsirabe vanille fraise farilaka tropika iao posy posero ary zay mety amintsika e. Anampy anay. Mvola baba. Iantso anay. Telma mora niny. Andefa afatra aminay. Yellow son zany. Way way way. Number one malagasy. Misaotra tompoko, misaotra anao nanaraka vavao ity vavao vavao antsa vavao antsiry vavao ankiry tsy mitaniry. Misotrorano dioviny rano. Tsitsio ny rano, aza lotoina ny rano fa mety lany ny rano sady mamelona mamono ny rano.